I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You are mine. Dia mitsikitsikina tanteraka indray no iarahana amintsika mianakavy ao anatiny ity fandarana mafinaritra ity a izay fanaraka ao eto amin'ny Amitié TV izany. Arak'izao sary hitanao zao dia ny pasteur Odon Andrenatenaina no iaraka aminao indray zany ao anatin'ny minitra vitsivitsy. Ny namana tahina kosa no eo amin'ny fangalana ny sary zany a miara-miasa eto zay mirahalahy anatanteraka nyity fandaran'ity ho voninahitryandriamanitra ireriany. Tononona ho aminao ihany koa ny fiadanana ho anao zay miaraka aminay a ary mankafy manokana nyity fahita lavitry ny Amitié TV ity zany. Vavaka fohy aloha ny tenako a dia irositsika ao anatin'ny votoatin'ny fandarana zany zay nasako anao manokana amin'ity ny mafinaritra ity. Vavakatsika toko misaotra raiko noho ny amin'ny anaran'i Jesosy raha afaka ifampahery miaraka amin'reto mpijery mafinaritra reto indray mpanomponao. Tena mino a fa akasika azy indray ny afatra ny teny fampaherezana hitondra tanjam-pinoana lehibe any anatiny ary atonga ny finoany mialehibe sy miagoavana hatranetrany mba ahafahany tompo malala miaina ao anatiny zao vanim-potoana sarotra izao ary ahafahany mahita ny voninahitra ao. Misaotra raiko tahio ny fandarana. Amen. Eny ary tompoko hiditrantsika ao anatin'ny votoatin'ity fandarana ity rehefa fotoana takan'izao moa dia ny tenako zany no miaraka aminao ny amin'ilay fotoam-bavaka zay anasana antsika ao anatin'ny seminaire ny finoana sy fahagagana. Ny fotoanantsika amin'ny alakamisy ho avy zao tonga dia ataoko aty am-piandohana ny fanentanana dia fotoana izay iakaratsika miavo ambonimbony kokoa amin'ny finoana. Zany hoe ho atanjahantsika misimisy kokoa ny finoantsika ao anatin'ity fotoana alakamisy atoandro amin'ny 12 ora ity zay iarahanao aminay moa zany ao anatin'izay seminaire ny finoana sy fahagagana izay. Aza mitady fialatsiny, aza mitady inona re zany fangatanandro hoe ka ny oranyity tsy hitany anaovana azy ny cyclone koa etsy an-daniny ohatra mbola mitsoka ny ananinanina fa zao hoe aza atao masakana anao zany ampahery anao zay ao anatin'ity fandarana androany ity izay inonay fa tena akasika anao indrindra ary ampitombo ny finoanao na dia eto amin'ity fahitalavitra ity ihany aza izany fampaherezana izany. Misy ten'Andriamanitra zay ato amin'ny Samuela voalohany toko fa 7:20 dia eo amin'ny 9:20 dia ajantsika eo amin'ny 9:30 io no ifampaherezantsika ao anatin'ity fotoana mafinaritra ity. Zao mivaky ny teny manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary Eliabazokiny na nyre azy ny teny tamin'ny olona dia nirehitra tamin'ny Davida ny fahatezerany ka hoy izy nahoana ianao no midiny ety ary amin'iza moa no namelanao ireny ondry vitsy ireny any anefitra. Fantatro ny avinavinao sy ny faharatsian'ny fonao fa izany ady no hidinanao ety. Aroa Davida moa maninona zao mba miteny ka nahoana moa ary niala teo aminy akany amin'ny sasany koa izy ka niteny tahaka ny teo ary ny olona namaly azy tahaka ny teo ihany indray. Iazy zay ny amin'iny vaky-teny iny io ten'Andriamanitra io no antsika miainga mahakasika ny tantaran'i Davida izay efa fantatsika fa raha
somary ho velariko aminao ny tantara dia azo lazainy fa Davida dia tena lehilahy finoana, lehilahy ny finoana. Ary zay no mba irianay ao anatin'ny fotoana zay iarahanay aminao a, mba ho tonga olona manam-pinoana ianao, ary tsy hoe olona manam-pinoana fotsiny fa ho tonga olona finoana, vehivavy ny finoana, lehilahy ny finoana, zay afaka mamindra mitendrombohatry ny olana, afaka mamadika an'le zavatsarotra ho fahagagana, satria faneken'Andriamanitra no hoe amin'ny fotoana ianao mino dia mahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao, amin'ny fotoana ianao mino dia zay irianao dia tanteraka aminao, amin'ny fotoana ianao mino dia tena ho baiboly hoe ny finoanao no mahasitrana anao, ny finoanao no mahavonjy anao. Rehefa mino zany ianao dia afaka miaina ao anatin'ny tontolon'ny impossible, anatin'ny tontolon'ny impossible, nefa eo anoloan'le finoana ananao dia possible le zavatra antenainao sy andrasanao. Eto Davida dia ny tena marina ny rahany rainy, zay ny tena mission Davida teto, tsy hoe mba te hijerijery fotsiny any amin'ny sehatry ny ady ihany, na mba te hijery ny zokiny hoe manahoana ny zokiny, fa mission na ny rahany rainy azy ny hijery ny rahalahiny anatitra sakafo tany amin'ireo rahalahiny. Zao ny tenenin'ny Jese rainy, mandehana mba anontany ny rahalahinao, mandehana mba zao izy, manahoana ry zareo any, salama tsara ihany ve, manahoana ny toetry ny ady, ndana mba jereo ny rahalahinao. Dia hoeto any aminy reto rango eran'ny efa reto, zany hoe nisy sakafo noman'ny dada tao hoentin'ny Davida ho an'ny rahalahy. Fanampan'izay reto mofo reto ihany koa Jese ndana hoeto any amin'ny rahalahinao any, dia reto fromage didiny folo reto a omeo ny mpife arivo a zay miaraka amin'ny rahalahinao any. Mission no nanirahana amin'ny Davida. Fa rehefa tonga tany Davida, inona zay anao zavatra misy fanena tamin'ny zokiny izy zany amin'io mba falifaly hoe tony ny sakafo avy any amin'ny dada, tony ny sakafo avy any amin'ny kaky, manahoana hono nareo aty, salama tsara ihany nareo aty, mandeha tsara ihany ny zavatra rehetra, mety tsara ihany ve ny zavatra atao aty. Nirehitra ny fahatezerany Eliaba. Ozy Eliaba manao hoe fa inona moa no antony andehananao aty, ary amin'izany nametranao an'ireny ondry vitsy reny any anefitra. Fantatro izy izy ny avinava ny fonao fa avy izany ady, avy izany toetry ny ady ny alehanao aty. Davida mba avy amin'ny fihavanana noho ny amin'ny iraka mpanaoviny rainy azy, faninavaliny zokiny azy dia sady fanilikiliana, fanevatevana, fanaovana tsinotsinona. Eo no tiako hidirana kely. Maro amintsika rehefa somary tojo fasairanana, tojo toe-javatra sarotra, somary mandalo olana kely any amin'ny arabolo, dia mba mijery ianao zay mba olona hanampy anao, jery ianao zay mba olona mba hanavitra anao, mba jery ianao anatin'ny répertoire ny telefona hoe izany mba afaka hamonjy ahy, izany mba afaka hanampy ahy, ihany namboatra manamanakatao, any arangany ila famonjena. Fa maro tamintsika manaraka amin'ity fandarana ity no tratra mitoso-botanana, na tosiky ny namanao ianao, na iliky ny olo-pantatrao ianao, na ny rahalahinao, na mety anabavinao, na mety rahavavinao, mety ho rahalahinao ihany koa. Tonga dia fantatrao zao izy fa manana ny anampinanao, fa ohatrany tsy te hijery an'izany izy, fa satria mijery ny mombamomba anao izy, ohatra mahita le situation anao, le mbola zava-misy iainanao, dia natosiny ianao, dia nailiny ianao. Fa ianao tsara, iny fanilikiliana iny tsy tokony akivy anao, tsy tokony ampitomany anao, fa iny indrindra tokony ampiakatra ny finoanao, ary tokony ampiakatra ny etaeta ao anatinao manao hoe ny olona ny nanilika, ny ray aman-dreny koa Davida nafoy ahy, fa Jehovah kosa nandray ahy. Za zany tena te ampiakatra ny finoantsika mihitsy amin'ny alalan'izany tenin'Andriamanitra zany, hoe nahilikiliky ny olona ve anao, nataon'ny olona tsinotsinona ve anao, afaka mamatsy anao izy, fa saingy tsy te hamatsy anao mihitsy izy, ary te hiteny mihitsy ary izy manao hoe te dava famonjenany amin'ny hafa fa za tsy mavita. Efa niteneniko teto ihany ty tantara ty, misy rempianakaviana ankiray zay tena tao anatin'ny ady mahamay,
toe-javatra sarotra satria ofatra amin'ny telo volana tsy voalohany le renim-pianakaviana nyzana amin'ny raha latsy mianatra etsy an-dalin'izay ny vadiny nandao azy manana havana ry zareo any ampitany ranomasina ary mahafantatra mihitsy izy hoe afaka mamatsy ah reo fianakaviako reo afaka mamatsy ah reo havako reo de mba mifampiantso ao telefôny mitady ny fomba rehetra nazahoana crédit miantso ny havana manatsona ny havany de zao nyteneniny havany mialahy amin'ny fivavahana ivavahanao io mialahy ianao amin'ny fivavahanao io de mba manaova ohatra anay de omena ianao ny ofatrano eritaony ha ienjany zany hoe mialahy ianao amin'ny ofinoanao io ajanonony io mivavabavaka io fa mandany andro fa na tsy mivavaka atsony ianao omena ifamatsiny ianao ofatrano mandritra ny eritaony ienjana tompoko zany fa zao nytenen'le renim-pianakaviana eny e tsy maninona na tsy anampy arinareo e fivavahana na tonga sitrana tamin'ny aretiko zay efa saiky nafaty ah noho izany tsy ala amin'ny fivavahako amin'Andriamanitra tsy ala amin'ny fianterako amin'Andriamanitra tsy ala amin'ny finoko an'Andriamanitra na de tsy anampy aza ianareo eo zony havana samy miala zany hoeto aminy anareo ny fiainanareo ndana fa mifivavahanareo mahavonjy anareo mandeha daholo ny latsa mandeha ny fanelikiliana mandeha ny teny marary fa zany rehetrarehetra zany havako tokony ampiakatra ny finoana ao anatinao tokony vo maiky apietsika ny ambopo ara-panahy tsy ambopo maha-olombelona fa ambopo ara-panahy anananao ka tonga anao tsy amtehitra aman'olona fa iankina amin'Andriamanitra ary ty fotoana izay anasana ianao ty mandeha eto amin'ity onjam-peo ty mandeha eto amin'ity fahitalavitra ty ny fanetanana manetananao mba hiazakazaka ampitombo ny finoanao za te hiteny amintsika ny olombelona mety mandao anao ihany ny olombelona mety tsy miraharahanao ny olombelona mety anomela mosina anao ary mety ilaza manao hoe nga tsy mahavita anareo ny fivavahanareo e aiza zay Andriamanitra reo e antsony Andriamanitra reo e tena hoe mitsapa ny finoanao mihitsy izy andao ampiakarina ny finoana andao ampiakarina ny finoana tena mampirisika atsika mihitsy any mbola veriko any fa ny finoana de avy amin'izay norenesinao ary zay norenesinao de avy amin'ny tenin'ny Kristy mahafinaritra amin'le renim-pianakaviana ny toy nanompo an'Andriamanitra hatramin'ny farany izy amin'izao tsika miteny zao izy noroahan'le tompotrano tao am'trano fefa nanomanana Andriamanitra vila confort caro am'le tena am'le lazaintsika hoe manara-penitra e am'le mahafinaritra asa anankiroa no asany amin'izao tsika miteny zao zay aniraisany karama roa samihafa amanetsinetsina ahoana reny mety ho fijeriny fianakaviana na niavany zay nanilikiliky azy ao anatiny zany toe-javatra rehetrarehetra zany fa eto ade teteny reo zay naniliky anao reo zay nanao tsinotsinona anao de omenatra noho ny finoana matanjaka ao anatinao rehefa nailiky Eliabo Davida zandriny de niala teo Davida sady namaly any izy aloha many maninona nefa ny azo ao ohatra mba te hamaly kely any Davida de mba miteny aka nahoana mo nahoana de atao an'izany fa ngara zandry olona de ailikilika ohatra an'izany niala teo Davida satria to tahaka ny ampiemitra amin'ny finoana ity zokiny laza tokony hampahery azy ty de lasa izy nandeha nanontany olo-kafandray ahoana sy ahoana nge ny atao am'izay mandresy an'izany fahavalony zanak'Israely zany de niteniny olona atao manankarembevava ony omena azy ony ny zanakavavy mimpanjaka ho vadana ary tsy mandoy etra ony izy mba mitaranadray ha niaingy Davida de nilaza teo mason'ny olona nanao hoe za vonina iady am'izany fahavalo zany za de vonina iady am'izany Filistinina zany mety anteniny olona zany Filistinina zany ne ka enina kiosarainjeny alavany andeha ataontsika hoe enimetatra no any satria eto misy fahalalana kely zaraiko amintsika raha mijerijery ianao any amin'ny internet any a de mba manao recherche ny amin'ny resaka Nefilima ny Nefilima ngeza indrindra na ny lava indrindra de 36 mètres enina amby 30 metatra de ny fohy indrindra enina metatra Goliata zany ohatrandro Goliata andeha ataontsika hoe zay le izy
satria enina kio sy irainjeny alavany Goliath. Raha ataontsika hoe akio anankiray ray metatra, enina kio zany eny metatra mahery eo zany Goliath. Zany hoe izy Nefilima kely indrindra, fa teo i masony zanak'Israely de olona goava mbe, olona ngeza be zay tsy hita zay anaovana azy. Ary zay rehetra miaramilan'ny Israely nahita ny Goliath de ny para rehetra, ary hatramin'ny Saoly mpanjaka de nangovotra ny afina tany anaty zoy noho ny fatahorana sy noho ny tebiteby tao anatiny. Fa Davida zay lehilahy sady fohy, zany fohy zany andehany me ataontsika hoe rehefa mpandrefesantsika ohatrany hoe zany fohy zany ataontsika hoe 1m20, 1m30, 1m40 ohatra anoany, fa 1m50 izy efa mba tonitony ny alavany, 1m60 izy efa mba lavalava ihany. Mpanao baskety fatatsika reny le Amerikanina mainty reny le smatra rehefa manao baskety to de mitazona an'le serso to de mampilitra baolina io 3 mètres ny akamarony reny 3 mètres mahery eo eo. Zany hoe mbola fohy kely reny zany raha pitaina amin'ny Goliath. Davida nefa mbola zazy, mbola zatovo nefa de izy niady amin'ny Goliath. Enjana ane zany re olona fa nambienjana be zany ary sarotra niatrika an'izany toe-javatra zany. Fa zao ny tenenin'ny Davida, tahaka ny nomban'Andriamanitra raha naka ny zanako ny teny ambavany liona de tahaka ny nomban'Andriamanitra ka nanavotako ny zanako ny teny ambavany liona no iadivako amin'io fahavalo io. Ary mpijery malala isany manaraka n'ity fandarany ty. Haitsika tsara ny tantara fa rehefa raikitra ny ady Goliath de nianjonanjona mihitsy ary niavinavina mihitsy, nivingivina mihitsy. Alika angaka atony lamtehany, mpiandrondro moa manina tehany, ny somary mifaingoka kely hoe fisokirana ny ondry rehefa latsaka ny anatin'ny tevana ohatra na ohatra zany. Alika angaka atony lamtehany, aviela ty sady atao ela le zanak'Andriamanitra no tsy niavina, tena tevatevaina, viela ty fo tapahako ny lohalahy de meko mivory manidina ny fatany lahy, meko mivory manidina sy ny biby dy ny fatany lahy. Fa Davida kosa nanantona n'lay miaramila ny Filistina sady ny teny manao hoe anio no anolorany Jehovah anao eo am-pelantanako. Mba ho fantatry ny Filistina, mba ho fantatry ny firenena rehetra fa misy Andriamanitra tokoa eto amin'ny Israely ary tsy sabatra sy lefina no amonjeny Jehovah. Tsy avy amin'izany ny famonjena fa zao avy amin'ny Jehovah mpanao ny lanitra sy ny tany. Nakavantokolonjy kely anankidimy Davida, izy andeha anantona ny Goliath, naka anankiray tamin'ireo vatokolonjy anankidimy reo izy, inona odiny hatramin'ny tady de nalefany fa iny toraka iny ray mandeha iny napletika ny vato teo amin'ny andron'ny Goliath. Zany no ndiky fa lehilahy manam-pinono ty Davida ty, tsy mijery ny angezany fahavalo, tsy mijery ny angezany toe-java misy, tsy mijery ny asarotro ny zavatra misy eo anoloany, fa zao ihany ny aza mifatany misy Andriamanitra eto amin'ny Israely. Ary zay rehetra miteneniny ty fahavalo ty, zany ihany no miverina ny aminy manody azy. Ry havana malalo, afaka ny andresy foana ianao amin'ity taona ty. Tianao ve niaina fandresena, tianao ve niaina miaraka amin'ny vonina atr'Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra, azo atao tsara zany. Io tsy miankina amin'ny hoe ka pastera cyclone ane zao ny andro ao anatin'ny fahasahiranana ane zao ny vahoaka ao anatin'ny crise financière ane ny malagasy eny ny Amerikanina koa zany tratran'izany. Atsika miara-malala an'izany ho an'ny mpanara-baovao fa za te hiteny amintsika tsy miankina amin'izany ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra. Ohatra ny Davida raha ady amin'ny maha-olombelona de marina miteny mizokony hoe inona nelehanao aty, mampiteteny hoe mandana mody fa olona kely tsy mahay mipetraka tonatonana mianan-kendry. Ianao ve hiady amin'io fahavalo tana mandeha ndana ny rasony ondry fa ho Davida mba miteny akanahoana moa maninona nefa azo fa tea tamin'ny alalan'ny Davida mpanompon'Andriamanitra zay lehilahy mbola zatovo kely no nanomezan'Andriamanitra fandresena ho an'ny Israely ray manontolo ary na Saoly aza de gaga hoe avy amin'ny alalan'iny zatovolahy kely iny ve no nampitaraboka ny fahavalo. Io fantrano zay ohatra ny goavambe ny fahitanao azy io azo azery io aretina tsy haiko hoe nandritra ny 4 taona ny ainanao an'io
ary renao mihitsy hoe marary anao, renao mijaly anao, renao hoe inona tsy efa natao, délivrance aveny tsy efa natao, vavaka fametraha-tanana aveny tsy efa natao, mpanompon'Andriamanitra maro nefa nametraka amin'ny dia-tanany teo ambony lohanao, mandraky ity androany tsy mbola sitrany ianao. Ndreo dia tsy zay tsony ny ilaina fa ndreo dia ny finoana anananao, ndreo dia ny finoana anananao tahaka ny Davida, ka avy amin'ny alalan'in'le finoany Davida iny, le vatokolonjykely anankiray nalefany iny no nybatany fandresena. Ry havana malala, tapitra sady amin'ny fotoana antsika, tsy manana fotoana ivalaparina be tsika. Za teteny amintsika hoe azo vaina na inona zava-misy araka ny fanentanana mandeha to amin'ity fahitalavy ity, dia misy teny eo manao hoe tsy maintsy tafity ianao, tsy maintsy sitrana ny aretinao, tsy maintsy tahina ny arabolanao, ary tsy maintsy mamiratra amin'ny fiainanao miaraka amin'ny Jesosy, satria raha ino ianao ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Raha ino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Vanim-potoana zao raha lasy anabavy ray aman-dreny, tonton tantiny, bebe dadabe, fotoana zao hiainana amin'ny finoana, fotoana zao hivelomana amin'ny finoana, fotoana zao andehanana amin'ny finoana. Fa raha tsy mandeha amin'ny finoana ianao amin'izao, mikaikaiky ianao, taona ny fiainana amin'ny refitra ianao, ary firifiry no mifafankihoany mialatsiny amin'le voambolana, firifiry no mijafajafa, firifiry no mitaraina, firifiry mila vonjy etsy sy eroa. Izany ahitana ifamonjena avy any avaratra ve, avy any atsimo ve, avy any atsinana, avy any andrefana. Zao ihany e, famonjenanao dia avy amin'ny Jehovah mpanao ny lanitra sy ny tany. Raha mino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra, ary finoanao ihany no ahafahan'Andriamanitra mamonjy ianao. Tsy aleo ve ho ampiakarina ny finoana amin'ny alalan'ny mpitenin'Andriamanitra zay ho zaraina aminao. Mahafinaritra marana koa dia zao, misy fianakaviana anankiray zay nyresaka tamiko, dia zao nyteneniny: pastera, hiatrika tribunal zay, tsy manana voly zay antohana avoka. Inona ny atao pastera? Mino ve nareo fa hampandresanareo Jesosy? Lay mpisolo vavy tsy vidim-bola, eny pastera, ary zay dia efa mitolona teo anatrehan'Andriamanitra, efa nametraka ny adinay teo anatrehan'Andriamanitra, fa mba hametrao tanany zay pastera, mba ho tanteraka aminay zany fandreseny zany. Ny ampitso ny fotoana metrapi-tanana amin'io hiatrika tribunal izy. Ny olona mifanandrina aminy efa ny olona manan-karena, manan-katao, manam-bola, manatotona vola be mihitsy. Ao anatin'izany ady zay fanaovany amin'reto fianakaviana. Izy mianakavy indray ohatrany tsotsotra, izy indray tsy hoe mahantra fa diranovana, fa tsotsotra izy fa manana avoka zay mijoro eo anilany, eo akavanana. Mametrako tanana izy, efa mianaka angamba zareo no eo anatamiko teo, mametrako tanana. Mandanao a fa hampandresy anareo Jesosy. Tsofoko raha teo izy, tononoko ny tempitahiana, aktiveany amin'ilay fahasoavana. Ina moa le aktive? Zany hoe mipitany amin'le fahasoavana, Andriamanitra amin'izay miadiny zany eo ambadik'izay. Nandeha izy niatrika an'le tribunal, verina avy any izy, andro vitsivitsy taorinan'iny, zao notenenina, tsy hitan'le mpanan-karena pastera zay ho tenenina, na nresy zay teo amin'ny tribunal. Inona moa le olana dia zao, misy anjara tanin-jareo a, na anjara fanananjareo tady hobodon'le manan-karena, satria izy malala olona, satria izy manam-bola. Fa zao re olona, Jesosy mbola amboniny zay olona fantatsy ny mahitahita sy manan-katao zay. Nandresy izy, na dia tsy misy mpisolo vava azy, mpisolo vava hita masony tsy teo, fa Jesosy niaraka taminy teo. Nangina ny olona niady taminy, rehefa Andriamanitra any manidina ny fahavalonao, tsy tanzay anoerana anao. Ary zany ny zavatra misy voninahitra ho an'Andriamanitra rery aho. Mbola maro ny zavatra azo ampitaina fa tompo any hitantsika mianakavy a, fesitsika amin'ny alalan'ny vavaka izay fampianarana zay nampitaiko taminao zay. Mbola averiko ihany, afaka hibata fandresena miezinezina ianao amin'ity taona ity, afaka hitany voninahitr'Andriamanitra mamirapiratra ianao amin'ity taona ity. Tsy miankina amin'ny vola eo am-pelantananao, tsy miankina amin'ny moyen anananao, tsy miankina amin'ny hoe olona fantatrao. Ny olona mety hiala aminao ary mety hanilikelika anao, fa zao ihany, raha ino ianao amin'ny fotoana matanjaka ny finoanao, ro zavatra rehetra eo anoloanao azo vaina ary azo azera, azo potehana, ny barazy azo vakina, dia misokatra ohatran'ireny ranomasina men'ireny ny lalana, mandia tany maina ianao, tonga any amin'ny tanjona zay andehananao. Tompo any hitantsika, mino fanakasika anao zay fampianarana androany zay, vavakintsika ny fanentanana no manampy an'izay rehetrarehetra izay zay miverimberina matetika eto, aza misalasala, aza misalasala, aza mijery no hoe zao mbola misy an'izao, mbola anao an'izao, mbola andeha ho ary, mbola anao an'ity. Fa zao hoe
araroto ny fotoana ahafahanao miaino ny tenin'andriamanitra mba hampiakatra ny finoanao ampitombo ny finoanao ary farany dia zao ao anatiny reny fotoana anasananao reny no anetsiatsika ny finoantsika ohatra ny davida nietsika tamin'ny finoana nalefa nyvatokolonjy darabo goliata vavakantsika tompoko misaotra ray a no ny amin'ny anarany jesosy kristy raha afaka napitany zany teny zany atamin'nytian'io ty ho amin'ny reto mpijery reto aneny fahasoavanao hitombo aneny finoana ao anatiny omenao azy andriamanitra ny hery ahafahany manetsika n'izany finoana ao anatin'izany ka na dia amin'ity an'ity ihany aza dia afaka hahita ny voninahitra ao izy afaka hahita fanasitranana afaka hiaina fitahiana avy amin'andriamanitra izay tsy lanilaniana fa fitahiana mampanakarena ho anao raha ny voninahitra ho amin'ny tsiraray avy kosa ny fitahiana ny fanambinana ny fahasoavana amen ena ary tompoko zay noho izy fa dia azadino ny fotoana rahampitso alakamisy amin'ny romby ny folo ratoandro raha izao tontolo andro ny alarobia izao anao mijery ny fandarana raha alakamisy maraina ianao no mahita ny fandarana rehefa avy eo a izay fotoana mahafinaritra izay a ampiakaratsika ny finoantsika ampitombotsika ny finoantsika anetsehantsika ny finoantsika hibatana fandraisena mezinezina namana tahina no teo amin'ny fangalana ny sary nandray ny feo a pasteur odon teto amin'ny fanolorana kopakopa tanana ho atsika mianakavy veloma tompoko I am yours and you are mine. 'Cause I am yours, you are mine. You are mine.